Nitrangana ala trompy tetsy andavamamba tokony tamin'ny rayora maraina manjaka ny asa fanendana Thomas Narmaro tanora izay tratehaka no izany andeha raha antsika ho voatapatapany Tetsy andavamamba nitsoka nandositra ireo olon-dratsy vao nahita polisy nanao fisafoana ka navelany teo ny omby avy nangalarany tokony tamin'ny rayora maraina no nitranganizany ka ireo polisy nahita rolana andro komby ka saika anakana azy ireo tsy nandrizany any fireto farany fa tonga dia nitsoka raha vao natazana fotsiny an'ireo polisy naterina teny amin'ny komisarian'ny sotry ilay omby alatra Tany Thomasina nitalata ifony alarobia lasa teo tamin'ny 20 ralina dia mpanendaka rola teo akaikin'ny EPP Lamarina Tanakamakoho no tratehaky ny polisy ary natratrarana zava-maranitra toy ny antsilava sy famaky ary antsikely iray mbola tanora tokoa ireto mpanendaka ireto satria dia 5 taonany iray ary 20 taonany iray rola hafa ihany koa no tratra tao Morarano parcelle 21-14 nandositra izy ireo vao nahita mpitandro filaminana ka ny fanenjehana ary azo ihany Ampivady teratany Nigeriana no voasambotry ny polisy no niraharaha fisolokiana tamin'ny alalan'ny Facebook efa mihoatra ny 20,000 ariary nazon'ireo tamin'izany araka fantatra dia efa nigadra teny Antanimora no ny fitanana zava-mahadomelina mahery vaika ny taona 20,000 ilay lehilahy mangataka ny fanafoanan'ireo compte fake sy fehezana ny fampiasana Facebook ny Kongresy Amerikana nampiantso ny filoham-panorona ny Facebook Mark Zuckerberg ny Kongresy Amerikana nangatahana fanazavana mikasika ny fahatapahan'ny tambazotra sosialy ny arivany alatsinainy teo tamin'izany indrindra no namoahan'izy ireo ny heviny mikasika ny fitantanana ny Facebook